Miarahaba antsika rehetra indray manaraka ny fampianarana crochet amin'ny teny malagasy iarahana amin'i Haritiana Roseline. Hianatra zavatra anankitelo tsika androany, cercle magique, maille coulée ary carré granny. Carré granny. Ireo zavatra telo ireo izany no hianarantsika. Ny cercle magique no alefantsika voalohany aloha ary tsy maintsy manomboka amin'izay moa tsika izany raha hanao carré granny. Dia lasa ary tsika. Raisina ity pelote ity na ilay fil ho ampiasaintsika dia avadika aty ambadika aty dia alefa tahaka an'izao dia croiser-na dia raisina ity ilay nalefantsika nahodikodina iny izany raisintsika tahaka an'izao. Arakitsika ve ilay izy teo? Averiko indray mandeha a. Raisina dia croiser-na dia raisina ato ity a. Dia ity ilay lavalava ity a, afatotritsika izy mba tsy higorisa. Asiantsika maille en l'air anankiray. Hanao carré granny miainga avy amin'ity cercle ity tsika. Tadidio izany fa ny carré granny dia tsy maintsy miainga amin'ny cercle magique. Ndao ary. Efa nanao maille en l'air anankiray tsika, maille en l'air anankitelo no ilaintsika, iray ilay teo, roa, telo. Alefa ary. Manao bride anankiroa. Iray, roa. Dia vita ny bride anankiroa, izany hoe isaintsika ho anankitelo izany izy ity satria ilay maille en l'air anankitelo teo izany dia efa raisina ho toy ny bride anankiray. Dia anankitelo izany ny bride ananantsika dia manao maille en l'air anankiroa dia miverina manao bride anankitelo, iray, roa, telo. Vita izay ny anankitelo a. Dia miverina manao maille en l'air anankitelo. Araho tsara fotsiny aloha dia ho hitantsika hoe ohatran'ny ahoana ny hiafarany. Iray, roa. Dia maille en l'air anankiroa izy teo a. Dia manao bride anankitelo indray. Iray, roa, telo. Iny izay no vitantsika. Bride anankitelo isaky ny mandeha izany. Groupe, groupe-na bride anankitelo izany no ataontsika. Iray, roa, telo. Anankiray farany, elanelanina, maille en l'air anankiroa, dia bride anankitelo. Iray, roa, telo. Vita izany ilay groupe-na bride anankiefatra, bride telo. Rehefa vitantsika ilay bride groupe efatra ao anatiny bride anankitelo, iny izany ilay izy teo, jereo tsara, ity ilay bride voalohany anankitelo voalohany dia maille en l'air anankiroa dia bride faharoa anankitelo maille en l'air anankiroa, fahatelo ary fahefatra, vita izay dia hitanareo ity ilay fohy, ity izao ilay fohifohy teo, ity izao ilay fohifohy teo, sintomina iny, lasa aloha ity somary taritintsika ho lavalava mba tsy hivaha, sintomina. Sintomina ilay fohy a, fa tsy ilay lava avy aty amin'ny pelote fa ity ilay fohifohy ity no sintomintsika dia mahazo endrika tahaka an'izao isika. Mahazo endrika tahaka an'izao izany tsika. Izao izany ilay endrika izao. Dia hanao carré amin'izay ary tsika izany izao. Hitanareo efa efa manome endrika carré izy iny. Hofaranantsika izany ity rang anankiray ity, ity rangée anankiray ity. Ampidirina eto amin'ity, hitanareo ilay maille en l'air anankitelo voalohany indrindra natao iny an, dia eto amin'ny fahatelo eto an, eo amin'ny fahatelo no manao maille coulée. Ity izany ny atao hoe maille coulée, iny natao teo iny ny maille coulée. Averiko indray mandeha ilay maille coulée. Tonga dia sintomina izy fa tsy fahanana ohatran'ny manao bride na manao maille serrée fa tonga dia avoaka fotsiny izy manakatona an'iny ilay zavatra nisokatra teo iny. Dia hotohizantsika indray izany ny rang manaraka. Averiko kely eto amin'ilay mamarana, misy somary adino kely an, satria moa izany an, tokony misy maille en l'air anankiroa aloha izay vao atambatra ilay izy satria manjary tsy mety ilay carré, manjary tsy mety ny isany. Manao maille en l'air, eto amin'ilay efa mamarana tsika io an, maille en l'air anankiroa aloha izay vao manao an'ilay maille coulée, ilay efa natoro teo izany miditra eto dia sintomina. Dia manao maille en l'air anankitelo indray tsika, telo. Dia hotohizantsika, hitanareo miverina ato aoriana ato izany, misy an'ity lavaka ity ato aoriana eto, ity ilay maille en l'air anankitelo nataontsika ity an, dia miverina ato aoriana ato tsika izany izao, hanao bride anankiroa. Dia hotohizantsika. Tonga dia misaoty amin'ity lavaka manaraka ity tsika. Manao bride anankitelo. Ary satria hanao carré tsika izany dia tsy maintsy asiantsika zorony foana. Tsy maintsy misy zorony izany ny carré. Manao maille en l'air anankiroa tsika dia manao bride anankitelo ato amin'ilay lavaka anankiray ihany. Ao amin'ilay lavaka anankiray io ihany izany ny bride anankitelo. Hitantsika efa manomboka misy endrika carré izy iny. Ity izao ilay zorony ity dia tohizana. Ato indray tsika izany izao. Bride telo. Maille en l'air anankiroa. Dia bride telo ato anatin'ity lavaka ity anankiray ity ihany. Dia alefantsika ihany tohizana an. Mbola manao an'ilay zorony efatra tsika io aloha. Bride telo an. Maille en l'air anankiroa. Bride telo indray mandeha ao anatin'ny lavaka anankiray. Dia eto amin'ny farany eto tsika izany izao. Ity izany izao lavaka farany fahefatra. Bride telo, iray, roa, telo. Raikitra izy izany. Bride fanintelony ity an. dia manao maille en l'air anankiroa, dia ohatran'ilay namaranantsika azy tamin'ny farany teo ihany, ilay fanintelony amin'ny maille en l'air anankitelo tamin'ny nanombohantsika azy no asiana ny maille coulée. Dia hitanareo fa feno ny isan'ilay izy satria teto tsika ilay nihemotra, nihemotra tato aoriana tato dia lasa anankitelo io izany dia feno ny isa. Raha vao tsy mety ohatran'io ny anao izany dia tsy mety mitsatoka tsara ny isan'ilay bride sy ny endrik'ilay carré. Iny izany ilay maille coulée iny nataoko iny. Efa nanao carré anankiray ihany aho ity an, mba ho hitantsika hoe ohatry ny ahoana ny endrik'izany atao hoe carré granny izany rehefa mahavita carré anankiray tsika. Izao izany ny endriky ny atao hoe carré granny. Anao anankiefatra tsika, ny anahy izany ataoko tsy mitovy loko an, fa anao anankiefatra tsika ity izany izao an, anankiray hafa indray ity izany izao fa ataoko misy loko an'ity fuchsia ity. Dia araho foana ny vidéo an, fa misy foana izany ny zava-baovao izay hoentintsika na ireny ilay atao hoe astuce kely madinidinika ireny izany an, mba ho hahatonga ny zavatra ataontsika mba hisy endrika. Dia araho hatramin'ny farany ny vidéo satria somary lavalava kely ity vidéo ity fa hanamboatra hosina téléphone isika. Dia efa omano izany ny téléphone antsika ho refesina mba azahoantsika manao an'ilay carré granny lasa housse ny téléphone.